Arak'itony indray tsika. Salama tompoko. Dia miaina tanteraka anaty fahavaratra i Madagasikara amin'izao fotoana izao ary hitohy ny orana saika manerana ny Nosy ary azo antoka fa hitohy hatrany izany ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ho amin'ny rahampitso maraina fotsiny izao dia hanorana avokoa erak'i Madagasikara iray manontolo afa-tsy ny any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny amin'iny tendrony atsimo iny no andrahona ny andro. Haka endrika tandrifin-drahona kosa ny orana any Alaotra Mangoro sy ny faritra Analamanga. Ny tolakandro moa dia tsy hisy adihevitra fa dia oram-baratra avokoa manerana an'i Madagasikara. Araka izany ary, ny maripana ho amin'ny rahampitso tolakandro dia misy fidinana fa ho amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia mihetsika firy, 16 hatramin'ny 19 degre celsius izany ety amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana, 24 hatramin'ny 25 degre, ny morontsiraka andrefana, 23 hatramin'ny 27 degre celsius. Misy fidinana hoy aho ny maripana ho amin'ny rahampitso tolakandro noho ny fisian'ny oram-baratra. Dia toy izao ny antsipiriany, any amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny, manodidina ny 31 hatramin'ny 35 degre celsius, ety amin'ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 28 degre celsius, 26 degre moa. Dia hitantsika any Vakinankaratra any, any atsimon'i Madagasikara, 29 hatramin'ny 30 degre celsius. Dia ireto indray no tsara ho fantatra raha hivoaka ivelan'i Gasikara ianareo. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Johannesburg, any Nairobi sy Bangkok. Ho malomaloka ny andro any Paris any. Ho an'ireo nosy vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara indray, hifandimby ny rahona sy masoandro any Comores sy Seychelles any. Hanorana tandrifin-drahona avokoa Maurice sy La Réunion. Désert aloha no izy ho amin'ity alina ity. Mirary herinandro mahafinaritra be ho antsika ny Météo Madagasikara ary manome fotoana ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.